izao tantara indony haino angam-panahin'ilay tsy nitondra anarana mitondra ny lohateny hoe gasy izaho sy mama ireo mpamelona ny tantara Daniela Niony Gaston Alain mpandray feo Joary Setra Randria Tsarafara Panatotosa Gaston Randria Manalina fizarana voalohany aleo amonjy vodina amin'izay fa enjan'izay fampianarana no raisina androany izay ary zareo mpampiofana ihany koa tena manao anjolofo mihitsy tamin'ny fampitanany fiofanana valaka ny saina nandritra n'izay herinandro izay isaka ny sabotsy sy lahady moa izany vao mba mahita ny tanàna afery tokoa n'olo izao amin'ny efatra sasany izany hoe amin'ny enina no any aho izany vao ho tonga ny tanàna mandeha amin'ity bisikilety ity andeha ihana fa tsy lozana be resaka rera ary tsy olona ve tia mitaraboka amin'ny ary ity olona mamy ve somba mpanendako toy ny marina ary somba olona marary mila famonjena aleo raha nga hojereko ka ory ary to vehivavy tsy mahatsiaro tena mihitsy tovavy mbola tanora ty izy ary mamoaka faharoratra fotsifotsy ny vavany marina tsy namony teny ty vehivavy ty aleo hoe ho tsapaina mbola mitepy ny fony ka Andriamanitra apio ataoko ahoana re ty tsy misy fiara-mandalo akory ataoko aiza koa ny bisikileta toeram-pitsaboana nefa mbola any amin'ny 4 kilometatra ampio Andriamanitra olona mila famonjena any amin'ity izay kosa fa misy fiaraka aleo rasakanana engany ka hitondra dia izay anery mademoiselle Tina no namonjen'Andriamanitra anao tamin'iny sabotsy ariva iny irak'Andriamanitra mihitsy aho nahitanao teo iny dia anao aty amin'ny hôpitaly izao araka ny filazam-pitsabo teo dia tsy misy atahorana intsony ny toe-pahasalamanao afaka mivoaka hôpitaly hono ianao afaka 2 andro misaotra betsaka anao tokoa monsieur Yaina nisarika atao am-pasana ianao efa maty ihany navotanao hatramin'izao dia mbola miandry aty amin'ny hôpitaly ianao miantoka momba atyko ny fanafody ny vola lany rehetra nandany ny fotoananao nandao fianakaviana mihitsy ianao ny asanao noho ny adalako misaotra indrindra re tompoko oka izay ka tena mbola tsy mety amin'ny toe-pahasalamanao any izao ataonao izao misaotra ianao an'Andriamanitra mbola tsy maty tamin'iny ary mananatra anao aza mihevitra ny anao toy irentsony fitiavan-tena ny ataonao tsy mihevitra ny fahorian'ny hafa fandaozanao azy ireo everinao fa tsy tebiteby mihitsy anga zao ny mahazo an'ireo ray aman-dreninao amin'ny tsy fahitananao nandritra n'izay 3 andro sy 3 alina izay taminao koa moa tsy nisy taratasy namantarana ny mombanao mihitsy fa dia ny hamonjy ny hainao fotsiny na maika asin'ny mpitsabo ndreniko ve olona voalohany nanosika anao tao foana moteny izy mafy anenetiko monsieur Yaine eny mafy angamba ny nahazo anao nefa tady ity mademoiselle Tina fa ho tany eo anaty an'Andriamanitra neny fa minoteny
fa nga dia tsy misy lalana hafa koatra ny famonoana ny aina no izorany. Zaho mihitsy angeny mahavoanareo tanora kehitriny tony, tsy latsy vavy fa dia mirona any amin'ny fahotana sy ny fandripahana ny tempolon'Andriamanitra. Aza dia mba mety simba fahatany tanora ianao monsieur Iaina. Ka izany ny ataonareoko. Misy kosa anie dia ny tontolo misy ny tanora mihitsy manosika azy ianaonao foana. Izay indray ilay kosakosa, aza mba mampiasa an'izany kosakosa izany mihitsy eo amin'ny fiainana. Izany angeny manjary mahatonga ny ankizy sy ny tanora hadita tsy azo tenenina sy anariny. Ianao kosa izy kosa anie, izao kosa anie, dia voaharo ao anatin'io teny io ny tsy mety atao. Ary ianao izany anie monsieur Iaina tena masika amin'ny tanora mihitsy. Tsy masika kosa fa izany ny zava-misy. Nefa dia mba tanora ihany ianao, ary mino mihitsy aho fa ilay tohanareo izao mihitsy ilay tsy mahatakatra ny fahorian'ny mpiara-belona. Indrindra ny tanora satria manana ny ampy, miaina tsara eo anatrehandray aman-dreny, afaka mianatra tsy misy olana, afaka mahazo ny fanabeazana tokony ho azo. Tsy tsapanareo izany, azonareo daholo izany. Tena misy ratra mikika ao amin'ny tovovavy tika. To tsy mahatena ianao satria marina ny voalazako teo. Izao ry Tina, miala tsiny tonga dia nanonona ny anarako. Lasa tsy misy fanajana. Izao ary Mademoiselle Tina, ninona ampy ninona zavatra miata amin'ny fiainana dia tsy vahaolana amin'ny famonotena. Ary avela ho any amin'izay aloha izany efa tia tamin'ity koa ny mpitsabo anao vizity anao. Mino fa tsy farany eto akory izao resaka nataontsika izao ry monsieur Iaina. Eny dia ataovy aloha izay ahasalamanao dia avy eo tohizantsika indray ny resadresaka. Afaka mody izany ianao raha ampitso iny mpitsabo teo. Efa mitombo ny fahasalamanao dia tsy misy atahorana intsony. Fa nga tsy mahafaly anao izany vaovao izany mitomany indray ianao Malahelo ny tenao ka monsieur Iaina. Maninona? Ody aiza nefa ho any amin'ny trano misy afo be, ho any an-tanàna nahitako sy mbola ahitako fangirifirina, mivohitra nahitako ngidin'ny fitiavana izay tsy mba azoko sy tsy nomena, tanàna nahazoako aretina teo amin'ny fitiavana. Tina, Mademoiselle Tina mantsy azafady. Tomeo aloha ny fonao fa sao ahitàn-dozy eo amin'ny fahasalamanao izao ka. Fantatro mantsy fa misy fery maharary mikika anao ao anatinao ao. Raha sy hitako ao dia tantarao izay nahazo anao tahaka ny namonjeko anao indray hariva iny ihany koa no hamahantsika ny olana mianjady aminao. Ary aoka mihitsy hajanona izao alahelo sy ranomaso izao fa ary mandrotika ny fo ka. Marina sady tsy ahatsaranao mihitsy izao Eny efa nanavitra sy ny sitona tsy horoteny fahafatesana sy lohampasana amin'izao fahatanorako izao ianao dia ao fa ho tantaraiko anao fiainako sy ny antony nandresako fanapahan-kevitra ny amin'ny loko-tena. Nefa ry Iaina, ohatra azafady monsieur Iaina. Laura nga velany aloha izany monsieur sy mademoiselle izany fa manjary mampisy elanelana be ka. Eny ary rehefa tsy mampanina anao dia ataontsika an'izay ary. Fa tohizako ilay teniko hoe izao aloha ahoana? Mialohan'ny tantarako ny fiainako aminao dia misy fanontaniana tiako apetraka aminao reto dia mba valeo am-pahatsorana azafady. Efa fantatra anie ny fanontanianao hitako ao amin'ireo masonao roa ireo. Aleo anefa ho vakiako aminao iza marina moa ianao, avy aiza no mipetraka, iza ny ray aman-dreninao, manambady aman-janaka ve dia mbola misy? Inona ny asanao, inona ny nahatonga anao nanavitra sy mbola hanampy ahy hatramin'izao ka tsy izany rehetra izany ilay fanontaniana, afa-tsy izay hoe mbola tsy voatanisako. Marina daholo aloha ireo miteneninao ireo dia valio tsirairay ary liana be ny amin'ny mombanao izay nanana fandavan-tena nampy sy hanavitra ilay olona tsy manana tsy misy dikany toy izao koa. Ambony amin'Andriamanitra ny olona anankiray, tsy misy tiany ho very na dia iray aza
Maneraka mpanompo izy hanampy sy hampatsy ahy ireny diso lalany ireny. Ka tsy pastera ary ve ianao ty e? Aha, tsy mbola pastera ry ary tiana. Fa alefaso aloha ny fitantaranao e. Efa liana be mihitsy aho. Mba ho fantatro amin'ny anarana ihany. Tadidiko fa tsy olon-dratsy akory. Gasy Marikila ny ohatry ny ambany loatra azafady e. Raha tsy izany dia mba ampio kely aho hiarina ary mba tohanana ondana ny eny lamosiko azafady indrindra. Ao are. Zahay. Nefa sao dia reraka ianao ampiresahako eto aloha e. Azo ampiandrasina anie izany e. Ka aleo ambarako anao izao fa fotoana mety izao e, satria efa hoditra pitsoka sao dia tsy miona intsony, fa mba mio kely aho hoe azafady io rano amin'ny tavoahangy io. Ty ara ny ranonao e. Ary rehefa mahatsiaro reraka dia ajanona ny resaka. Azonao izany? Eny arery monsieur Yaino. Sao adinonao ary fa efa salama ho ny mpitsabo ary voaka ny hopitaly raha mipitso. Marina izany e. Ary atomboy amin'izay ara fa tena hiala mihitsy anie ny sofiko e. Te hiaino ny momba anao. Iaina, ka mody velondray aho. Zaza tsy anaty tokantrano ara-dalàna, izany hoe zaza sary. Be dia be anie izany. Mbola mpianatra terminala mama fa dada kosa efa niasa. Nifankatia ary ny fanaiko fa norina tokantrano. Nefa tsy zana ny zavaniseho. Dada sy mama nefa manontany foana ahy. Ny amin'inony? Ianao dia tsy hoditra mihitsy ka inona ary ny mamaky anao e? Fa ngahy ianao tsy hoe hanala-baka indray vao iroso amin'ny raharaka. Tsy izany anie ny resaka fanaovantsika farany tahiny e. Fa ahoana tokoa fa tena ohatran'ny tsy tadidiko a. Hitanao izany tsy asianao sira mihitsy ny amiko satria efa sombainao no afoko. Tianao ve ny fiainako? Tadidio fa veliko foana ny zanako e. Fa ngahy ianao bevoka? Bevoka? Telo volana ny kiboko izao. Dry, raha nahoana ianao tsy mba niteny an'izany taloha e? Efa telo volana ve ny kibonao dia izay ianao vao miresaka an'izany? Tena mamono programa mihitsy izany a. Lasa mamono indray izany izay ankehitriny a. Lasa koa fa sao dia manimba programa n'olona fandroany eto koa e. Orvoangy avoangy, nijanona aloha re andaminan-javatra e. Tena lasa izy maro. Mba mila miresaka aminao aho zao dia zao raha azonao atao e. Eno a zao dia zao hitanao aty an-trano miandry anao. Tsy ato dada sy mari fa lasa namangy olona re. Ho avy ianao? Eny ary Ody tsy mity fa voay dia mandrosoa e. Manahoana ianao? Manahoana ny fahasalamana? Ny vatana salama fa ny saina mikika andromanalina sy reraky ny adi-tsainy. Fa ahoana? Tahina laza ho azy hevitra ny momba antsika sy ny toy ny ho avintsika. Ka le izy anie ny fianakaviako, ny reniko, ny anavavy. Zatoizana tsony efa fantatro. Mila ny anabavinao vaniny amantsy maly. Vava re izao raha tsy fitondratena hony raha tsy izany ve hony bevoka fahatany. Ny anadahana hony tsy manana toe-tsaina izay habevokolona izany fa zanako tamin'olo kafa hony io dia ny anadahana hony fatipatorana amin'izany. Dia hoe aza
manatena ny alainy tahina ho vaty zany ozy izy fa izy efa manana tahina oryvanga aha mitony aloha ianao fa tsy ahitana ny marina zao raha maso tsisy faran'izao ka mitony ahoana ry a atao hoana ny tony amin'izany ozy ianao mbola nampino hoe aza manatena ny tahina zay akavady anao zany fa izy ary zao efa lefa nampitan-dranomasina oka re zay e manjina rehefa oka zay e dia mifahafanano hoe tady avy teny izao ny tena raha n'io zanakao io fa tao tsy any tahina le izy voanga ine manontany an'izay ao atsainao sy ny amponao ary fa napaha-kevitra ao ane zary tahina oka re aloha alamina tsara nydresaka e hitanao mbola tsy hitako fa iny aza tapahana aloha nydresako e efa nidinika tamin'ireo ray aman-dreniko a ireo fianakaviana ihany koa re ny momba antsika izany hafa mihitsy anefa amin'ny programa izay noeritreretiny zareo momba fa tsy mbola amin'izany vaty izany mihitsy aloha e ary moa zany hoe misy programa hafa zany ny monsieur tahina sy ny fianakaviany tany hoany dia tenao zany ao fiainako fianarana no afoko manontolo mihitsy programa voatato ato ny nalalako n'izany dia ny hoe alefa-ndalo-pahaizana ny mpitan-dranomasina mandritsiny efa taona satria izany misy olon-dady amin'ny fitantanana ny maso io rehefa avy any dia tsapako hoe ino tokoa moa maratsy an'izany dia nanaiky ianao satria tsy misy dikany aminao zany momba sy ny zanakao ny zanako ie zanako tokoa moa izy zany izy ty tahina dia sahanao ve no miteny an'izany fantatro tsara fa tsy nafantatra an'izany lehilahy zany afatra ianao ankehitriny dia zany mivaly fitiavana nomeko anao sao mba tsara roko zay ka tsy hitako ny zay atao e manontany ny tena ao an-tsainao sy fanapaha-kevitra ao farany ary tahina tsy mialetra anao raha tsy voalazanao zany izao ary ny hevitra e miainanao e ahoana re zany fakena fotsiny aneny ao an-tsainao e efa misy hevitra masaka ao aminao fa za fotsiny ny arirareranao etra ao fa ampikonao laza azy amiko e aza miteniteny foana rery voanga tsy mandirariranao zany a zany no mariny tahina tsory tsy avelany anabavinao anambady avy ianao sa efa nahita vado anao izy faharoa alefan'ireo ray aman-drenao ny ampitan-dranomasina andalo-pahaizana ianao mandritra ny efa taona fa izy solony dadanao hitatana ny orasanareo fahatelo misalasala indray ianao fa tao tsy zanako marina ny atao kiboko aza manosopotaka ny anabavo kosa ianao a fakina fotsiny ho tena lehilahy tsy misy azon-damosina mihitsy aloha raha ianao ty e tetiko ireo fianakavianao dia ampantsirina ianao zay ny tsy takatra ao zany oryvanga rehefa mivelona vany any dia ataona raha tsika e dia mbola hofitanao fandroany indray ve za fampanantenana pokaty zao fotsiny monsieur tahina efa mazava amiko ny zavadrehetra mandehany ianao mivoaka dia soavadia indrindra aleo aho eto e avela ho ahety tsakitsaky ny tsy fahaizako mitondra ny tenako sy hibaby ny ditrako vitako tsy aneranao anambady amin'izay lazainao fa tsy sanakao a aza miteny tsony ianao fa akipoko ny masoko dia tsy ahita ny fivoahanao ny tranoko mandehana amin'izay ranatao ny tantara-pitiavan'izy roa dada moa lasa tany ampitan-dranomasina nanaraka ny tenin'ireo ray aman-dreny ary mbola nanamafy indray fa tsy tena zana mihitsony a dia nanahoana nefa ny fiainan'ny mamanareo nanomboka teo ahoana hoe ny ray aman-dreny ny nanahoana ny fianarany kivy tanteraka mama teo nitafiditra tao an-tsainy dia ny anaran'ilay zaza tao akibo za io ary nalany tokoa ilay zaza kanefa na dia nanao izay azony atao ary izy nanala dia tsy
afaka le sasa. dia io ianao fa mbola bilangina mahafatifaty kely ery io. Aza manany ihany hoe ianao miaina. Eny ary dia nanahoana ary ny fisotry ny fiainany tao aorianan'izany tsy fahafahan'ilay zaza izany e. Mafy tamin'ny fiatrehana ny fiainana, nafoy ny fianarana, ny latsandray aman-dreny mangony fotsiny, ny esoteniny manodidina sy ny fiarahamonina, ary voatery niala teo amin'ny ray aman-dreniny izy na dia fantany ary fa ho mafy amin'ny fiatrehana ny zavatra izy tany amin'ny dadabe sy bebe avy amin'ny mamana izy no tamin'izy no mipetra andro ny fahaterahana. Tena mafy izany. Niasa mafy tokoa izy tamin'izany, nikaramana nasa lamban'olona, nitatitra ranon'olona, namboly legioma tamin'ny tanin'ireo ray aman-dreny be andreo, niraharaha tao tokantrano mangony fotsiny. Dia nanahoana ny fifandraisany tamin'ireo ray aman-dreny na tamin'ny havam-badiny? Tamin'ireo havam-badiny aloha dia tsy nisy fifaneraserana mihitsy e. Izany e? Sady somary ambanivohitra kely miala ny tanàna misy an'ireo havam-badiny sy misy an'ireo ray aman-dreny ilay toerana mipetrahany. Ay, Fa asa angamba fa ngamba nala elo ny ray aman-dreniny fa rehefa ho teraka izy dia nalaindry zareo ay, ary tao niteraka izy. ay ve? Soa ihany fa nalaindry zareo fa sarotra ny fiterahana ka raha tany ambanivohitra tany dia niara-maty izay mianaka. Tonga saina kosa angamba ireo ray aman-dreniny ka izany koa anie no mahavoan'ireo ray aman-dreny sasany. Rehefa voa ny zanaka dia ariana fa manala baraka hono, ny fitiavam-bony nahatra ny mibahana. Tsy ao anatin'ny sain'zareo mihitsy ny hoe zanaka anie ty e, tokony ho tohanana arenina no aviny mba olombanina indray izy any aoriana any. Niova sahady ianao Fa ahoana? tamin'ny resaka tany aloha nifatrapanome tsy ny tanora ianao sady masika be mihitsy. Izao nefa toa afandray ny resaka henoko. Azo ny tiana, tsy ampy ny fifampiresahan'ny zanaka sy ny ray aman-dreny ankehitriny, ary tsy misy mihitsy ara indraindray e, hany ka rehefa mipotra ny olana dia mifanometsiny. Ny tiako lazaina dia izao e, ny tanora raha mbola tsy ampy taona dia tokony hanaraka ny teny sy ny anatry ny ray aman-dreny, satria tena mbola andraikitry ny ray aman-dreny izy ireo. Ny ray aman-dreny kosa tsy tokony hifehebe fahatan'ny tanora, fa kosa ampafantatra azy ireo ampitiavana, ampanajana ireo lalana tokony izorany. Ay, tiako be ireo teny nilazainao teo ireo, ary manaiky aho fa raha mahavita an'izany ny ray aman-dreny dia mba hisy ihany ny tanora hovanina ho reharehan'ireo ray aman-dreny soan'ny firenena. Dia nanahoana aloha ny toy ny tantara amin'ny mamanao rehefa niteraka soamantsara ianao e? Sary aina fitiavan'Andriamanitra amin'ny mama sy zaho manokana fa Fa ahoana? rehefa teraka dia nitovy tanteraka tamin'ireo anabavin'ny dada, ary rehefa feno fotoana mahery kely aho dia tonga avy any ampitan-dranomasina dada. Teo izy vao sanganehana niaraka tamin'ny fianakaviana, ary na i dada ary dia nanenina mafy tamin'ireo vavana voakany. Indray andro gasy ramotra. Manao ny voangy manahoana tompoko? metsena ve tia angala zanatsika. Fa iza moa ianao no misandoka ho rain-janako andriamatoa? Bory voangy na dia ny fijerinao anay mianaka aza ve dia tsy ahatonga sainanao ny fitoviny. Ay moa zahay mianaka indray izy io. Dia gagitsika ry avana. Fa hoana e? Ka tsy vavanao mihitsy ve efa taona lasa izay nanambara fa misalasala amin'ny maty zanako ho an'itiny ianao? Ankehitriny indray dia hoe zahay mianaka fa iza re izany andriamatoa? Sy aza dia mampatsiany lasa zanontsony hoe ianao fa noavin'ity zazy ity jereny. Tsy ho vitanao ny fianarana io e. Vonina ny andray andraikitra momba ny fianarana aho mba ho valiny tsy nandraisako ndraikitra taminareo mianaka hatr'izay. Efa ay moa tiana no nataonao anarany. Tsy izany nanao ny anarana fa ray aman-dreniko. Raha izaho aloha tsy nataoko an'izany. Fa ahoana ka? Lasa kosa efa tsy lany andro aminao eto e. O voangy mbola tsy vitana ny lesaka e. Tena tsy niherika mihitsy izy ho marina. Natahotra ny tsy ho zanako mihitsy le zaza marina.
aleo raha ngafa nianako any amin'ny trano ray aman-dreny any na dia hosarotra aza ny zavatra mety isy eo aniny aleo raha ngafa izay mihitsy ny atao. Trano tokoa dada resaka tamin'ireo ray aman-dreny mama sy mama momba ny karakarandry zareo enjana ihany ny fifandraisan-dahatra atao ny farany nanaiko ry zareo dia ahoana dia dada no niantokana nomboka teo indrindra moa izany fa mpianarako satria napidihana mianatra rehefa feno 5 taona. fa hono ary tiana tsy mbola nanambady angady dia dadinareo tamin'io fotoana io? Efa nanambady izy ka vehivavy gasy niara-nianatra tamin'ny tany ampitan-dranomasina taona no vadiny io. Ay, dia nanahoana ny fifandraisana tamin'izany ka tsy nahasaro-pisainana be ve? Tsy navelan'ny dadabe ny fanerasera matetika loatra izay fa le anabava amin'ny dada no nanatitra ny fanampiana isam-bolana. Ny saram-pianarako moa tonga dia any am-pianarana ny dada no manatitra azy. Ay, fa ny tena fahatsiarovana ratsy teo amin'ny fiainako voalohany tatidiko inona? dia zahavy nanala CEP. Oay, fa misy inona ary tiana? Tatidiko tsara satria 10 taona tamin'izany avy nanala CEP tonga tao an-trano inona ho ianao nita Misy inona? rufatiny dadabe SPP voan'ny loza mpiarakodia izy mivadika matiny eo tsy nahatomany tsy nahetsika tsy nety nanantona nianahana fotsiny ary vao maika ny ampony fa horiko sy ny alaheloko nahita mamatorana tsy nihetsika Loza teo avany kikika ny tomany neveriko fa matiko mama ory ane izay mianaka tamin'izany onjonjona mianaka rery dia azo fianakaviana. fa hono angamo tsy manana ray-tapo mamanareo ka? Manana natara izy fa tsy teo an-toerana izy tamin'izay mbola nanohy fianarana dokotera tany ampitan-dranomasina. Ay, dia tena fahoriana lehibe tokoa izany nahazo anareo mianaka izany nefa misaoran'Andriamanitra fa reo nareo mianaka ireo noho ny fitiavany. Fitiavan'Andriamanitra ho ianao tsy tianay izany Andriamanitra ry aina raha ny zava-misy ny zavatra niainanay mianaka ny jerena. Mbola diso koa izany eritreritra izany araka ny voalazan'ny soratra masina anie dia tsy ny soa ihany no raisintsika avy amin'Andriamanitra fa ny ratsy koa mba hizahana toetra antsika raha tena mahatoky azy sika. Eny mety ho marina angamba izany fa ny anay sy mama nika efa tena tsy raro ny tsony Tsaroa fa ny fiainana eto an-tany dia fahoriana sy fijaliana ny betsaka ao anatin'ny mangidy rainje dia zara raha mahita mamy votondro. Ny asy mama ho ahy efa tsy izany tsony fa ny mangidiny anay nefa ho 1 kilometatra ny mamy kosa zara raha nahitana 1 milimetatra ianao ako an'izany dia teo vao tena nanomboka ny fiainana mangidiny ainako. Ohatray fa inona indray ny zava-nisy? Herintaona mahery kely aty aoriana ny nafatezan'ny dadabe SPP dia tapa-kevitra ny anambady mama 12 taona tamin'izany. Ka inona kosa moa ianao no maharatsy ny nanambadiany ka izy mbola tanora ianao koa efa mba lehibe ihany tsy mila fikarakarana be ianao koa efa netohan'ny rainao. Eny marina daholo izany lazainao izany fa enoy aloha ny toyany izay moa tsy afaka niala tao amin'ny tranony dadabe SPP ka dia nanaraka tao ilay rangavadiny mama. Tamin'ny voalohany nandeha tsara ny fiainana nahita tsara tarehy tsara bika ilay ray keliko dia nihevitry ny ana-dalàna dia vao 17 taona aza mama moa tamin'izany bevoka tsikaritry mama ivetsika io dia izany nanaparany atezerana. Fa nahoana kosa no ianao ny diso nandeha tamin'izany vono latsa kapoka nahazo aho ianao ny vono sy ny kapoka aloha mbola voalevitra ihany na dia nitondrako takaitra azy izany aseoko anao fa
feno olatra na ny sandroko na ny feako ary aviny etsereo ny ao amin'ny lohako ao hoe tanao io misy olatra be tsy mety maniry volontsony fa nikapoany tamin'ny voninahitsy andray fa ny tena tsy tatiko a dia latsa anatony aho ozy izy hoe tonoko ozy izy zaza efa nesorina fa tsy afaka zao mbola mandrebireby any andray kosa anko ny tombany aho tamin'izany satria tsy napoziko ilay teny fa inona hono ny antony nanaovan'izany taminao ka ratsiana ve izy tsy ratsiany izany izy satria efa ho teraka anie izy fa zary mpiaro tamiko tamin'io vadin'io izy ho fihetsika le rangavadiny koa moa hafahafa be ay gaga be mpiaramonina aminay tamin'izao fiova-toetra mama amin'ny fitondrany azy zao miasa ao an-trano amin'izany a zarery ny manatanteraka azy tsy mahazo mandeha mianatra raha tsy vita daholo ny raharaha rehetra misy fiatraika ny tamin'ny fianarako izany satria niemotra be aho afaka BEPC fa tsy afaka seconde ary ono a ny rainao angaty tsy mba nahita n'izany fijalianao zany nahita tokoa izy na dia niezaka nanafina trany aza isaka manontany amin'ireo ratra hitany abiko izy mafy anie no entiko tamin'izany ry ainy tamin'izay ihany aho dia efa saika namoy fo rehefa nandinika anefa tena makafaka ny antony nampiovazy lasa mandatsalatsa mamono ahy dia tena mbola tiany dady izy ry aina zany dady anefa efa manambady tsy azo nitsony ny fisiko teo anatrehany nefa mampatsiahy azo ny momba ny dada ka nivadika ho fahakahalana ilay fitiavana dia izany nanaparana an'izay fahakahalana izay zany hoe na dia nanambady an'io vadin'io aza mamanareo dia dadanao ihany zany nibahana tao am-pony fantany anefa fa tsy ho tanteraka ilay nofinofiny dia lasa fankahalana ilay izy ka izay mikasikasika na mamofopofina ny dadanao dia nataony mahita faisana avokoa manaraka izany sary-piaro taminao tamin'ilay vadiny ihany koa izy ie tena azonao tsara mihitsy ilay izy izay mihitsy tena nahoana indray ary rehefa teraka izy teo vo tena nanomboka ny tantara ratsy satria nahoana notezana efa-bolana teo ilay zaza dia ndaoso ny fahafatesana koa maty ve ilay zaza ie maty ary tsy vitan'izany fa asana noho ny alahelon'ilay vadiny maman'ilay zana maty angamba dia ny varolavo ilay rangahy tsy nisy andro ny hiratra fa dia mamy foana ary dia lasa mamono any mama ihany koa mampalahelo any eny nahazo amin'ny mama tamin'izany eny ilay rangahy sasatra mamono amin'ny mama tsy vizana mitaroka sy mandatsa mafy ane izany ry ainy mafy okizay fa be loatra izay ranomasy latsaka izay otri fa maninona koa ianao tsy latsaka ny eny ranomasinao ianao koa tsy mitomany ahy akory ka tena mitomany ianao ka aleo ara-janona ny tantara misaotra anao ny ianao n'izay eny alefa so rery tiana ny fitantaranao a mbola tsy tapitra mbola tsy tonga teo amin'ilay nahitako anao namono tena ka ianao tsy inona ny hoe mitomany so dia akarary anao eo koa ny fianona ny tantaranay sy mama manohana ny foko tokoa ny fitantaranao nefa mangataka aminao any mba hanohizanao azy hatramin'ny farany raha sitraka ao eny hotoizako hatramin'ny farany azy fa amfiry aloha izao hoe to efa ela ihany izay ndesantsika teto izay miraika amby folo sasany izao tena variana be sika aleo aloha hividy sakafo fa tena noana mariny ilay marariko tsy nihinana gote tsy nisotro rano dia tonga dia hoanina ilay fanafody alohan'ny sakafo mandra-pahatongako a ataovy izay fa vetivety fotsiny aho iaina avy moa aty ahoana izay fa maika any eny sakafonao e sy ho voavaliko ny zavatra ataonao azao oka akombony io molotao io lasa aloha dia sahirana noho ny adalako ilay zanak'olona mitebitebina izao ny ray aman-dreny sy ny vadiny ohatra efa manambady tokoa ve izy indrity kortiana dia efa ho lasa balaka aleo anka fanafody fosa dia tonga eo iny ka mitezitra eo raha mahita fa mbola tsy mihinana
tena efa salany ianao a laninao daholo ny anjara sakafonao teo. ka tena hainao mihitsy any loka tiako e akory misaotra rery aina hodre fa iny ny dia mampisento e ny fiainako e maninona ny fiainanao raha maty amin'iny famonotena nataoko iny aho zany dia ahoana ny momba no avoko any an-danitra tsy afaka ny tsaranao ahafahan'Andriamanitra ny fofinaina fa ho tanany manimby izany ny any ataoko anao dia aza manana heritreritra ny anala fofinaina izany ntsony ninonninona midona mampanantenanao fa tsy hanao an'izany ntsony ary tsy ataoko miserana atao tsaiko izany mandrakizay zava-dehibe izany fiovanao izany fa aleo aloha ianao matory kely a makaina dia rehefa avy eo tohizana indray ny tantaranao sy mama hitako mily izany mihitsy ianao eny tokoa na izany aza hitako reraka be mikarakaraina ianao mba makako aina kely eto ambony seza eto ano akaina kely fa matory ianao e dia tena manao toromason-jaza mihitsy izy izany marina zahay dia efa miesona sahady sady tsy ireo ty rarakiviny tena tsara tare ty zazavavy ty a zaho aho vao tena nandinika azy saingy tena feno alahelo ny fiainany tsy mba nahita fitiavana sy tampotampoka sary lasa manao tao foana mampalahelo ary maninona tokoa moa raha tena lasa manidiny eto ny saiko fa aleo aloha akatorimaso kely ka tena mahatsiaro valaka mihitsy koa zany lozako mirediredy eto fotsiny fa inona le nofinao teo jereo anie ianao fa tena tsemboka be mihitsy taitra mihitsy aho teo nahitanao ny fokifoky ny tomany indraindray mitsiky kely sasahako ny tairina fa dia nijereko tsara fotsiny natahotra be mihitsy a neveriko fa marary indray marina ianao nofoko anie ka tavela tao anatin'izany lavaka be izany aho e tsy nahita afa-tsy mangirana kely azavana kely lavitra dia lavitra niantso aho fa ako ny feo ako ny hoeniko mamaly kivy aho dia nitomany mafy kanjo nialehibe le azavana ka falery aho fa ho avy ny famonjena hitako nisy anjely nisintony gasy midiniko nahitra dia enao kely izy dia faly aho ary hitako teo akaikinao mama anjely lahy zany namiana ny tanako ilany dia taitra tampoka tena efa miandry anao mihitsy mamanao ary mino aho fa mitebiteby fatratra izy amin'izao fotoana izao tena mino an'izany ary tiana enganeka ho zany eritreritra izany no zavatra izao tena kely ny finoko raha ny fiainako ny arahako tamin'ny mamy izay ny tiniako ny zanaka ny mahafoy ray aman-dreny fa ny ray aman-dreny tsy mba mahafoy zanaka izany ry tiana azoko an-tsaina ny tebiteby ny tao anatin'izay 3 andro mahery tsy nodinao hatramin'izay raha mbola eo mantsy dia toa manelingelina ny ankizy fa rehefa tsy mifankahita kely izay dia mifanembona satria mizatra miady aleo aloha ary ihany ho any mvc dia tantaraiko anao ihany toeny avy ao mandehana fa jerijereko ivelany eo ihany ianao e dia mitandrema tsara ihany a miverina avy any ianao dia mihinana nyreto voankazo ny etiko reto dia tena tafahoatra loatra ny izany zavatra ataonao azandry ihany ampiatainao loatra tsy mba nahazo an'izany atao tokantrano mamy tena misotra betsaka re tompoko inona ary ty tombokotomboko ty e mandehana fa sao dia anahirana eto raha poritra loatra eo ka eny re monsieur tena mitady ho raiko piti amin'ity zazavavy ty zany a marina ka inona koa moa ny maharatsy an'izany e nefa leo aloha mandinika tsara mitady amidina ane zany saiko zany e aleo aloha hojerena izy teo sao misy mahazo azy io
nandao toy izy na ny fitantarana ary tiana nanahoana ny fiarahamoninareo tamin'izany gidagida be zany. tsy mijanona fa dia mamy foana ilay vadiny mamy ary efa bolana taoriana ny nafatesan'ilay zaza dia maty nitoka ihany koa izy. Zava-dozany izany tiany e. Tena tambo mihitsy ka ny parahotsany izay nalala ny fiainan'ny mama kivy tanteraka izy na dia zaza dia tena nalahelo azy mafy. Tena raharaha be. Kivy tanteraka izy ary taoriana ny fandevenana azy roa volana teo ngamba dia ny vary lavo tanteraka mama. Fa inona no nataony? Namono tena ve? Ankolaka nanomboka ny sotro toaka izy ry aina ary tena nampalahelo ahy dia tsy navelany nandeha nivavaka tsony aho ny finoany latsaina teny marary isan-karazany no fanampy-tsakafoko isan'andro fanampin'ireo ny ainatr'olona atsika sisany no hitafiana lambe. Fa dia tsy nahita vahaolana ankoatran'izany ve mamanareo dia nanala-barahantena ny vary lavo tamin'ny fisotroana e. Fa ianao koa angaty tsy mba miteny azy mihitsy tamin'izany ka. Miteny azy tokoa saingy manino? temaina nasetra miampy fandroahana indray am'izay a miteny azy dia raison zavanyseho. Tsy misotro toaka tsony e. Marenina mangina tena efa mamenatr'olona mihitsy neny ataonareo e. Rabirabian'ny ankizy fotsiny tondron'ny olona molotritsika mianaka any am-pianarana dia tsy te hijeran'ireo mpiara-mianatra amiko mihitsy. tsy laiko miteny fianako tena zaza ohatra tena tsy tena indray mananatra mety zao fianako zao hoe mazava mety zao manja le fiainany ndrery mety ny fiainanao ataony olona resaka tsy asiny manodidina asontsony mamilava tsinaka inona vavatyka mipetsipetsy ohatran'ireny agorodorovotra avy tena ty vonoko tena ty andeo aiza avy rehefa tsy maty nalana tao akiboko ty dia vonoko ty androany inona ty ndasy mbola piko taka fa mandiafa tsy mananakely fona mama tsy mahazo mivoaka ny trano tena androany tontolo zao tsy mahazo mihinamaro rehefa tsy faly mandehana makany amin'ny ray tena any mipetraka fa tsy laiko izy manelibelona sy fiainana amilay be mandisany ory mama sao dia mba tsy rary ty ataonao aty efa mba lehibe ihany neza ty nefa dia ataonao ohatra izao sao dia mba tsy zanakao ary za ty mangina tsy laiko miteniteny amin'izay tiako zay tiako ihany io tsy mahemy ve tsy misy tikantsony fiainako izy potika raha fiainako mijaly ana fiainaka dahoana zany alora angatsy mitomany fa fiainana n'ilay be ty azy sy nefa tsy tsara vera toka velomany ataoko zay mijaly tsy misy pitito zao masosotra ty mamako ty sérieux any aty izy atorapitoran'ireo zao izy mafy ty mahazo atika sao le hoe kamoty velondray mandray dia roanoko ny sakafo ka
izy zany an-trano ny ainany mianaka mahagaga nefa riana dia rehefa tsy mamo izy a dia tena olombelona mihitsy mivarotra ara-dalàna mitady vola tsara fa za aloha dia tena ala mihitsy na dia nijaly tahaka an'izany ary ve ianao dia tsy nitaraina tamin'ny dadanao mihitsy ny atafita amin'ny fianarana ihany no mibahana tato an-tsaiko fatany ihany nahazo any efa tsy afaka manoatra izy hitako amin'ny firesany ihany koa fa tena mbola tia amin'ny mamy izy manontanytany foana misinto matetika ary mangano hoany mihitsy aza ny ranomasony indraindray fantatro nefa fa mieritreritra momba izy mety ny nalahelo ny toerana nisy andreninao tamin'izany koa ny izy nalahelo anao izay zanany nefa tsy afaka hoe ho anilany mety ho antony marina mihitsy izany lazainao izany fa hono ary tiana ahoana izay tsy mbola niteraka angambo dadanao sy ilay vadiny tsy mbola nanana mihitsy ry zareo tamin'izany ka tsy efa mantaonany ny ve ny vadindry zareo efa mantaonany mihitsy satria zany izao no efa 20 taona izay mihitsy koa no tena hitako mampiasa saina ny dada hita mihitsy hoe misy alahelo ao anatiny ao tiana misy fanontaniana tiako apetraka aminao ty nefa sao dia atezitra anao sady mety ahasositra anao satria miditra lalina amin'ny fiainanao manokana ilay izy apetrao ny fanontanianao fa raha azoko valiana ve moa tsy ho valiako tsy maninana dia ny fiainako rehetra aza fantatrao ay mbola lava ny tantaranay sy mama ary ny amanokana ary dia mbola betsaka ny tsy fantatrao hiezaka nambaramomba aminao satria ianao anenina nampiay ka rariny ianao raha fantatra ny antonina minoko tena dia anjaranao no mitsarana mba misy marina ihany ny antonina minoko tena lazaiko anao aloha fa na inona fiainana mafy ny diavinao ninona fijalianao na ny fiafinao dia tsy aharesy lahatra anome rariny anao amin'ny famonoana teny izany mihitsy aloha ianao misy lalana hafa foana azo izorana ankoatran'izany rery tiana eny eto ampiresahana aminao dia tonga saina tsara fa lalan-diso no nizorako ary lasa nanenina mafy azy ao vonina ny atrika no avoko sy izay tombonandro izay omen'Andriamanitra dia ianao aloha no isaorako lehibe napakatra sy napisindray ny fanantenana tato anatiko tena faly aka faly fa tafitako any aminao ny afatr'Andriamanitra ho an'ny tanora ary mino fa tsy azona n'izany rery ho anao ianao fa ampita amin'ireo tanora namana rehetra mba azahono izy ireo miaina amin'ny tena izy manaja ny asy ny aina sy ny manodidina azy mba hahatonga ny Madagasikara ho firenena atahotra an'Andriamanitra miainga amin'ny tanora sy ny fahatsapahan-tenan'izy ireo nefa izany tena matotra ny no ty ao hoe apetrao fanontanianao fa tsy misy afeniko anao momba satria lalitsaina be ianao dia fantatro fa afaka manoro hevitra ho tsy mba hitako mantsy izany fifanakaloza-kevitra izany tao aminay fa aleo aloha ho any amin'ny dokotera ikarakarany atota taratasy voanao hopitaly rampitso satria mbola ho raharaha be any ny fikarakarana an'izany tsy hitako re zay ambara riana fa fisaorana trano no asetroko ny fitsimbinanao azy sy ny fikarakaranao rehetra ianao koa Andriamanitra izay nanome ilay toetra tsara tao aminao ny mbola ampitombo an'izany hatrany mba azon'ny mpiarabelona aminao migoka an'izany avy aminao dia efa lalina koa nge izany fandokafanao azy ny ranombavaka omenao azy zany izay efa lasa ry aloha tena fa mihitsy nitoetra ny ty any ty aiza ho aiza amin'izany toetra n'ilay olona ny tiao tena mifanalavitra be mihitsy leo aloha hitsangana kely isotro rano dia mba hitazatazana kely eto ambaravarakely eto reto olona mivezivezy rehetra izao dia samy manana ny fiainany daholo samy manana ny alahelo samy manana ny tsikiny ihany koa za koa ty tao lalaka miary ty tsy hitako izay hanaovako azy natolotry ny radio Madagasikara ho anao teo ilay tantara angam-panahy nilay tsy mitondra anarana mitondra ny lohateny hoe gasy izaho sy mama ireo mpamelona ny tantara Daniela Niony Gaston Alain mpandray feo Joary Setra Randria Tsara Fara Panatotosa Gaston Randria Manal amin'ny herin'ny anio ny fizarana faharoa